Miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano any tompolahy sy tompokovavy tonga soa ato anatin'izao fandaharana manokana arahantsika amin'ny fahitalavitra izao. Amin'ity alina ity dia kandida no vahinintsika fa miaraka amiko ao anatin'izany ny mpanao gazety Manoa Iarivonarivo. Miarahaba an'i Manoa ato anatin'izao fandaharana manokana izao. I Manoa moa dia mpanao gazety amin'ny fahitalavitra rahavavy ny TV Record. Miarahaba Manoa. Miarahaba an'i Diamondra, miarahaba antsika rehetra izay manaraka ny fandaharana amin'ity alina ity dia manasa antsika hanaraka hatramin'ny farany an'izay fandaharana izay araka ny efa nambaran'i Diamondra teo, kandida ho ben'ny tanàna ato amin'ny kaominina Antananarivo Renivohitra no vahin'ny fandaharana amin'ity alina ity. Tsy iza moa izany fa ny laharana fahefatra, Andriamatoa Tojo Ravalomanana, miarahaba anao ihany koa, tonga soa ato anatin'izao fandaharana manokana izao. Fahasalamana, miarahaba anareo mirahavavy ary miarahaba antsika rehetra rehetra mpijery ihany koa, miarahaba ny vahoaka Antananarivo, afaka miarahaba koa ny Malagasy rehetra izay any ivelany any sy ny any amin'ny faritra rehetra any izay manaraka an'izao fandaharana izao, faly mifankahita amintsika rehetra rehetra. Araka ny nambara teo moa angamba manoa voalohany ho antsika ny mandray an'izany hoe ny fantatra foana moa izany teo amin'ny tontolo politika dia ny dadanao Andriamatoa Marc Ravalomanana, ankehitriny kosa dia ianao no miaraka mijoro aminay, misaotra anao nanaiky nasainay tato anatin'izao fandaharana manokana izao. Hiditra tanteraka isika ao anatin'ny hoe fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolotsain'ny tanàna. Ho an'Antananarivo Renivohitra moa izany dia fifidianana monisipaly no hotanterahantsika amin'ny Alarobia ho avy izao, izany hoe afaka telo andro izany no hiatrehantsika an'izay fifidianana izay. Afaka iray andro ihany koa dia mifarana ny fampielezan-kevitra tao anatin'ireo hoe 21 andro izay nomena ny kandida nanatanterahana an'izay fampielezan-kevitra izay nandresen-dahatra ny mpifidy. Isan'ireo hoe hita nidina teny an-kianja teny foana Andriamatoa Tojo Ravalomanana. Fanontaniana voalohany izay ho apetraka aminao angamba dia hoe Nanao ahoana aloha ny fahitanao an'Antananarivo tao anatin'izay fotoana nidinanao nifanerasera tamin'ny vahoaka izay? Voalohany indrindra aloha dia te hiraba manokana ny vahoakan'Antananarivo aho, nahavita niaina ao anatin'izao fahantrana lalina, tena fahantrana mipaka hatrany amin'ny taolana ary angamba mbola mahalala fomba ary angamba ny fiteny an'izany, fa tsy mbola nahita zavatra mahantra ohatr'izany aho hatrizay niainako. Tena mampalahelo ny mahazo ny vahoaka ary mbola mitsikitsiky ihany ry zareo miteny an'ilay izy na miarahaba anao ary izy mbola mitsikitsiky fa zany fahantrana zany dia tsisy teny afahana miteny azy tsony fa tsy mendrika ny maha olombelona tsony indrindra fa amin'izao taonjato faha tsika zao efa hiditra 2025 dia mbola ohatr'izao ihany ny fahantrantsika mbola tsy ela akory aho zao vao androany maraina niresaka tamin'ireo communauté internationale Dia niresaka anazy momba ny fahantrana eto Antananarivo no resahako a! Ny any ivelan'Antananarivo izany mbola mety loza noho izany. Dia mbola mahantra noho ny Afghanistan hono izany tsika izany amin'izao. Firenena miady izany a! Ary firenena ohatran'ny hoe firenena illégal izany amin'izao fotoana izao. Dia tsika tena mbola mahantra noho izany. Izany hoe tsika izany izao ny voalohany amin'ny fahantrana. Tena voalohany mihitsy tsika. Tamin'ireo fidinana ifotony izay nataonao, nahita fotodrafitrasa simba ianao, nahita ny fako, nanaona ny fahitanao an'izay? Mbola azo harenina ihany ve? Manana vina efa mipetrapetraka ve ny kandida laharana fahefatra Tojo Ravalomanana amin'izay fanarenana an'Antananarivo izay raha izay ny zava-misy amin'izao fotoana izao tompoko? Tamin'ny voalohany aho nalahelo nahita an'ilay izy fa avy eo kosa nahita an'ilay, raha amin'ny teny vazaha izy izany hoe gravité de la situation, tezitra amin'izay kosa hoe tsy rariny. Tena tsy rariny hoe ny vahoakan'Antananarivo ny apetraka ohatran'izao. Tena zao tena mampiseho mihitsy hoe ny mpitondra eto amintsika tsy tia ny vahoaka ao anatiny. Tsy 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 mahita fitiavana amin'izao mihitsy aho, tsy mahita fitiavana ao anatin'izao tatatra izao aho. Tsy ma nanao an'le fijerena fahasalamana zao zay. Ny ankamaroan'le aretina mahazo ny olona rehetra dia à base-na loto daholo satria tena maloto. Raha ohatra izy zany ka hoe Tsy diplomatique le terme ampiasaina dia tena hoe voretra, zay zany le iainana, zay le tena iainana. Dia nefa zay ny andavanandro an! Sady mampatahotra le izy no maloto no kivy ny olona, tsisy mpiahy, ohatran'ireny ohatran'ireny kamboty velon-dray aman-dreny ireny ny malagasy amin'izao tsika miresaka izao. Tena mampalahelo an! Dia le mpitondra koa zay ray tonga ao amin'le fitondrana, ratsy fanahy daholo zay ray tonga ao. Ratsy fanahy atao fampitahorana mihitsy ilay fitondrana zany amin'izao, rehefa tonga mpitondra ianao zany a, dia lasa sanatria ohatran'ny hoe biby masiaka ao an-trano, nefa ianao no tokony mba mijery ny any anaty vilia ny vahoakanao, tokony mba mijery ny fiainan'ny vahoakanao, tokony mba miaro ny vahoakanao. ny ny sécurité anao. Zao le sécurité, miaro an'le mpitondra le izy fa tsy miaro an'le vahoaka ao anatiny. Diso lalana mihitsy tsika. Amiko aloha le volonté politique ampandroso mihitsy ny tsy ao. Tena tsy ao a. Le izy ne tsy hoe sarotra e. Tsika tsy hoe andeha ho any amin'ny volana akory fa hanala ordure fotsiny. Dia maninona le izy rehefa misy propagande zay vao ataonao le curage, zay vao tonga ireny bulldozer ireny, zay vao amboarinao le lalana. Satria misy propagande ve? Izany hoe efa manana an'ireo vina mipetraka izany ianao tompoko amin'izay fanarenana Antananarivo Vina. izay. Raha ohatra ianao ka lasa magistrat de la ville le plus pauvre au monde, raha hanangana trano ianao tsy maintsy miainga avy any amin'ny fondation mihitsy izany. Mba zavatra mateza no ataonao fa tsy lokolokoana fotsiny dia izay ilay antsoiko hoe développement selfie e. Lokoina ny trano dia lazaina fa vita ny fampandrosoana. Zavatra tsisy dikany mihitsy izany. Fa ny vina ny antsika, tsika manana liaison historique amin'ireo bailleurs de fonds international, indrindra fa ireo bailleurs traditionnels. Tsika tsy mitady zavatra hafa izany. Ny problème eto amintsika fa le solution tsy eto izany, tsy maintsy mangataka ny avy any ivelany tsika hanampy amin'io. Raha tsy izany hoe bikabikany hanao curage hoe ianao dia angady kely iny ny ampiasainao. Mila zavatra professionnel tsika rehefa tena hanao. Sady tena vrai professionnel mihitsy ary mateza ary mba zavatra azo loavina izay any aoriana any mba mba ho an'ny taranaka fara aman-dimby e! Ny any anie anaovako an'ity tsy ho an'ahy e! Fa ho an'ireo vahoaka ireo mba ho an'ny Malagasy. Mba hahita an'izany Malagasy mandroso izany, mba hahita an'izany Madagasikara mandroso izany. Tsisy mijanona eto mandrakizay izany e! Na ny fahantranao ary tsy hijanona eto mandrakizay. Izay ilay izy. Ary défi mihitsy ny anah hoe vitako ny hampandroso an'io. Izany hoe efa misy ve izany izay hoe mpiara-miasa, mpamatsy vola avy any ivelany izay vonona hiara-hiasa amin'i Andriamatoa Tojo Ravalomanana raha tonga eo amin'izay toerany ben'ny tanàna izay ianao? Tena misy a! Ary efa tonga teto amiko daholo izy rehetra rehetra ary za koa tonga tany aminy. Niresaka izahay. Amin'ny maha langage diplomatique an'ilay izy aho dia tsy afaka teneniko aminareo fa tena betsaka ny fanantenana. Tena betsaka. Fa amin'izao fotoana izao a, tsisy le confiance entre an'le bailleur traditionnel sy ny fitondram-panjakana. Dia normal mihemotra daholo ny olona. Matahotra daholo ny olona. Eto amintsika koa le niveau ana corruption lasa sport national mihitsy. Zay anie le problème eto amintsika e. Dia izay no itenenako aminao hoe tsy hoe le asa no sarotra fa le volonté mihitsy no tsy ao e. Zay le izy. Inona izany le asa voalohany mety hoe ho tanterahana amin'izay hoe fiaraha-miasa izay? Infrastructure, io loto io, satria io loto io raha vao tsy esorinao dia marary daholo tsika, za zao nandeha nijery tary amin'ilay CSB deux iny, enga anie ka mbola velona iny ankizy kely hitako iny, satria tena efa marefo dia marefo izy eo, malezolezo kely mihitsy, tena mampalahelo ilay malagasy rehefa tena hitanao a, izany hoe niveau ana pauvreté misy eto amintsika zany, pauvre zany zao a, moins de deux dollars à jour no tokony ho izy, izay ny mesure internationale. Tsika zany zao sous le seuil de pauvreté, moins de un dollar à jour. Fa rehefa tena mandeha eny sur terrain eny ianao, tena mbola ambany noho izany ireny hitako ireny a! Ilay nifandray tanàna tamiko ireny, tena mahantra ilay olona, tena mahantra tena mahantra. Heverinao hoe raha ho an'izay fanarenana Antananarivo renivohitra izay mety hananana ao anatin'ny firy taona raha hoe tena hanarina izay ambaranao izay hoe tena ao anatin'ny fahantrana lalina isika? Zao aloha e, aleo aloha hazava ny resaka, za tsy hoe Jésus akory, hitanao. Fa tena hanao izay azoko atao rehetra rehetra ary hanome modely eto amin'ny firenentsika hoe azo atao ny hoe miasa amin'ny fomba fiasa hafa e, sady mba aux normes internationales e. Ny antsika anie eto zavatra tsisy norme intsony e. Zao zao na ny lisi-pifidianana ary tsy aux normes intsony e. Tsisy zavatra norme intsony eto. Samy manao izay tiany daholo ilay izy. Zay le izy. Mbola hiverenantsika moa ny resaka politika sy izay lisi-pifidianana izay rehefa avy eo an, fa raha hiverenana dia ny reny niteraka anao Ramatoa Lalao Ravalomanana dia efa nitantana ny commune Antananarivo Renivohitra tao anatin'ny efa-taona ihany koa. Raha hitondra i Tojo Ravalomanana afaka herinandro maromaro vitsivitsy raha tafapetraka eo amin'izay toerana maha ben'ny tanàna izay, inona no heverinao hoe hampiavaka anao amin'ny fitantanana izay nataon'i Ramatoa Lalao Ravalomanana tamin'izany fotoana naha ben'ny tanàna Antananarivo Renivohitra azy izany amin'ny ankapobeny? Tao anatin'ny efa-taona izy no nitondra, ianao kosa hitondra ao anatin'ny dimy taona raha ohatra ka tafapetraka eo tokoa. Izao an, Neny Lalao Ravalomanana na Lalao Rakotonirainy no reny niteraka anah ary nanalehibe anah. Nampianatra anah ako an'izany hoe principe et valeur izany izy. Izay izy izany raha ataontsika amin'ny teny vahiny. Fa za, Tojo Ravalomanana, manana ny maha izy anah ary tsy mbola hitanareo ny capacité-ako. Tsisy itovizany amin'i Neny Lalao Ravalomanana mihitsy aho. Olona roa samihafa izay. Sady za ako ny traikefako a, za anie tany ivelany nianatra e, lehibe teto Madagasikara. Fa za lehibe internationalement koa. Zay le izy. Izany hoe hafa mihitsy ny fomba hitantanantsika an'io. Tsy maintsy aux normes internationales io e. Izao anie fanatontoloana fa mandeha be hitanareo ohatry ny fandroson'ny teknolojia rehetra rehetra. Firenen-kafa ary efa tady handeha ho any amin'ny Mars. Tsika eto mbola manala ordure ary tsy vita. Manokatra tatatra ary tsy vita. Hitanareo izany? Izany hoe le volonté mihitsy le izy fa tsy le olombelona hanao an'le asa. Tsy hoe le asa anie sarotra e fa le volonté mihitsy no tsy ao e. Zay foana le izy. Raha ampitohiziko amin'izay fanontaniana izay ihany koa tompoko a, tamin'ny fidinana ifotony rehetra izay nataonao dia hita niaraka taminao foana ihany koa ny filoha mpanorina ny antoko Tiako i Madagasikara, Marc Ravalomanana. Marobe no nivoy ny amin'ny hoe raha ataontsika fiteny mahitsy ilay fitenin'ny olona andavanandro aminy dia hoe i Tojo ihany no i Dada, i Dada ihany no i Tojo rehefa tonga eo amin'ny fitondrana ny izany commune izany. Ny havalinao an'izay kosa tompoko raha ohatra ka hoe izay ny fijerin'ny olona azy. Mitovy an'ilay an'i Neny teo ihany, Marc Ravalomanana ny ray niteraka anah ary nanalehibe anah izy ary isaorako manokana ho an'azy mihitsy nafahana minokatra anahay izahay ankizy nahita an'izany hoe international izany, izay lehibe tamina fampianarana international, fomba fisainana international ho norme international, mba manaraka ny toetr'andro aho, manaraka ny teknolojia, manaraka ny retraretra. Ary izy manana ny experience-ny. Fa fa zahako no hitondra zao, eo foana izy mizara ny experience fa misy traikefa vaovao koa ho entintsika. Tsika tanora anie manan-katao koa e. Zay le izy, sady le fotoana, le circonstance efa niova be daholo. Dia zao zany tsika tsy maintsy mieritreritra hoe ahoana no tena zavatra ilain'ny olona amin'izao tsika miresaka izao, amin'izao vaninandro izao, miaraka amin'ny technologie izay misy amin'izao fotoana izao. Zay le izy, fa tsy resaka hoe dadany dia zanany dia mamany dia ny zanany. Faly aho nanana an'i dada sy neny fa ze adala no toa an-drainy, mbola zavatra hafa koa no vitako eo. Zay no teneniko aminareo. Manitikitika kely anah ity fanontaniana ity satria isan'ny teneninao ihany koa rehefa eny akanja eny hoe tsy misy liona niteraka saka kely izany. Inona ny afaka hitenenanao an'izay izany an? Indrindra ho an'ireo mponina Antananarivo izay hifidy anao. Ah tena marina izany an, tsisy liona miteraka saka kely izany, tsy possible izany. Azonareo sady le izy anie ny tena fond an'le fanontanianao anie izany hoe za ve izany poulain na marionnette. Ireo candidat rehetra rehetra ireo anie poulain sy pouline daholo e! Pouline moa fiteny? Pouliche! Zay le izy. Fa za candidat natolotry ny atoko Tiako Madagasikara. Zany Tiako Madagasikara zany a ka atoko manana ny maha izy azy zany. Efa nihoatra ny 20 taona mahery zany no nanao politika ary na isan'ny tena nijoro zany amin'ny hoe atoko mpanohatra. Ary tena manana ny maha izy azy fa tsy ze atoko kely voaray ranonorana ery dia hitabataba ery hoe hahavita zavatra aa ny atoko tiako Madagascar efa nandalo sedra ary efa voazaha toetra izany matoa izany natolony teo aho matoky izy izany fa tena hanao azy tsika zay le izy. Hita ihany koa amin'ilay fidinana ifotony ataonao an, marobe ireo olona izay manaraka anao. Eo ny fanontaniana hoe ireo olona izay manaraka ny Andriamatoa Tojo Ravalomanana ireo ve an, ilay olona anisan'ilay hoe aleo tsorina angamba ny manohy hoe voakarama ve, mahazo vola ve izy ireo sa manao ahoana satria sao dia manaraka ihany koa an'Andriamatoa Marc Ravalomanana izay rainao. Zay mihitsy anie le izy e, zay zay mihitsy zao le exemple an'le volonté politique, matoa le olona manara-dia anay a, tena manana an'le fanantenana izy a amin'le hoe fanovana, mba te hiova amin'ny fiainana andavanandro izy, mba te hivoaka ny trano ianao amin'ny maraina dia tsy masiso le dalle eo aminao, avy zao ny orana a, mba te hivoaka ny trano ianao dia tsy petsapetsa ao anaty rano, Zay le izy, fa eto amintsika le izy a, lasa fiatsaram-belatsihy, na le fanontaniana ary lasa fanontaniana ankolaka, fa satria zay mihitsy no fototra sy modely mipetraka eto amintsika, ary any no tenenako anao hoe, raha ohatra ianao ka tena hitondra fampandrosoana, zany fampandrosoana voalohany zany a, dia miainga any an-tsainao zany, ato zany no manomboka voalohany, fomba fisainana zany. Ny eto amintsika ze ray miainga eo, olona tsy mahafantatra anah akory ary dia manaratsy anah, olona tsy fantatro akory ne zany e, ary nga moa izy nahafantatra anah? Fa dia faly ny hifanaratsy fotsiny satria zay ny fomba fanao eto amin'le politika. Tokony ovaina ny fomba fanao politika eto amintsika, mba misy principe le izy, mba misy valeur an'le izy, mba misy ethique an'le izy, fa tsy tonga dia ze mandray micro dia mitabataba ery daholo. Zay le izy, sady betsaka amin'le mpanao politika ary ne tsy nianatra akory e. Nambaranao teo hoe anarina ianao ary ambaranao foana ihany koa tamin'ireo fitetezana an'Antananarivo Renivohitra rehetra izay notanterahanao tao anatin'izay fampielezan-kevitra izay ny hoe anarina an'Antananarivo Renivohitra, hamerina indray ny hasin'Antananarivo Renivohitra. Efa nambaranao teo hoe hiara-hiasa amin'ireo mpamatsy vola ianao fa manahoana ny any amin'ny lafiny tetibola amin'ny ankapobeny hitantananao an'Antananarivo? Hita mantsy amin'izao fotoana izao ny maha ambany ny tahan'ny fampidiran-ketran'ny mponina ho an'Antananarivo Renivohitra tompoko. Jerenao amin'izany fotsiny hoe le mponina rehefa tena sahirana hoa, le mponina rehefa tena ao ambanin'ny seuil de pauvreté, moins de un dollar à jour, dia mbola le majinika ihany no poretina eto amintsika fa satria le fitondram-panjakana tsy mahay mi-negosy sady tsy te hi-negosy amin'ireo mpamatsy vola traditionnel, zay anie le izy e, ary ny antony mahatonga an'izay zavatra izay satria tsy tian-dry zareo ilay condition apetraka mba hahafahanao mahazo an'ilay famatsiana e, satria ny antsika ny eto amintsika anie manahirana e, sady mampalahelo fa tsy afaka ny hitohy ohatr'izao foana ilay izy, mijaly ilay vahoaka, ilay mpitondra migalabona be ery ilay vahoaka tena miady amin'ny fiainana an, zara fa velona, izany fiainana izany anie tokony mba mahafinaritra e, fa ny antsika amin'ny fiainana tena hoe mafy ady e, tena ady ilay izy ary tena mafy, ary amin'ity amin'izao voninandro krismasy izao dia mba maniry aho ka maniry hoe mba hanana fanantenana amin'ny vahoakan'Antananarivo fa mba tsy ho krizy mafy foana ilay krismasy fa mba tena vrai de vrai krismasy e! Izay ilay izy. Izany hoe mety hisy fikitihana avy any amin'ny lafiny ara-ketra, mety fanamaivanana ho an'ireo mponina izay ambaranao hoe fa tena ao anaty Hiezaka fahantrana. ny négocier tsika. Zay anie le izy e! Mi base ny zavatra rehetra rehetra anie négociation daholo e! Rehefa tena presenter-nao eo le izy a, miaraka amin'ny drafitra tena izy a, miaraka amin'ny transparence tena izy a, dia manampy anao daholo ireo mpamatsy vola e! Aza adino fa 80 isan-jaton'ny vola mihodina eto Madagasikara anie avy any ivelany daholo e! Dia maninona ireto vahoaka mahantra ireto indray no mbola poretinao amin'le hetra? Sady izao anie e, raha ohatra ianao ka mandoa hetra, Dikan'izany hetra izany a, mba garantissez-n'ny fanjakana anie izany ny sécurité e, mba mirehitra anie izany ny jiro e, mba mirehitra koa anie izany ny, mba mandeha koa ny rano e, izay ilay izy. Fa raha alainao ilay rehetra nefa tsisy ataonao izany, ny insécurité miparitaka ery, ilay infrastructure potika daholo, développement-nao atao lokoloko fotsiny dia samy miala. Mampalahelo anie izany e. Izay ilay eto amintsika eto izao. Ny mihaino an'Andriamatoa Tojo Ravalomanana tao anatin'izay fotoana izay dia miresaka foana ilay hoe mpamatsy vola avy any ivelany. Hanao ahoana izany ny fiaraha-miasanao amin'ny fitondram-panjakana manoloana ny hoe fanarenana an'Antananarivo izay sy ny fampandrosoana an'Antananarivo? Zay, zay zao le izy an, tsy maintsy misy volonté politique hoa. Miteny foana anie isika rehetra rehetra e, na za aloha tsy niombon-kevitra amin'izay, hoe tsy maintsy olona mitovy loko politika amin'ny mpitondra le izy. Nga tsy nitovy loko politika tamin'le mpitondra le nitondra teo? Fa jere ty izy, voame loza, tena loza a! Ny infrastructure eto Antananarivo simba daholo. Za zao mba nahita madama anakiray tary Ambohipo, dia mba nanontaniako izy hoe inona hoa mba fanirianao, n'inon'inona ze irinao mba teneno anah, toilette publique no nangatahiny. Ontsa ny fonao rehefa tena mahita an'izany ianao. Raha ho an'Antananarivo Renivohitra, hiverintsika any amin'ny lafiny hoe fandaminana amin'ny ankapobeny. Nidina teny ifotony teny ianao dia hitanao ny zava-misy, mikorontana ny tanàna, ny mpivarotra, ny parking. Raha hiresaka mikasika ny mpivarotra fotsiny, manahoana ny ataontsika hoe politika ho ampiharinao na ny fandaminana an'ireo mpivarotra ireo? Raha ny fihaonanao tamin'ireo mpivarotra ihany koa teny amin'ny fidinana ifotony nataonao teny, resy lahatra ve izy ireo ny amin'izany hoe hifidy an'ny kandida Tojo Ravalomanana izany? Ny azoko atao voalohany aloha izany ny tena teneniko anareo aho dia hiezaka araka izay azony azoko atao aho sy ireo mpiara-miasa amiko rehetra hanamaivana ny fahorian'ny vahoaka amin'izao fotoana izao. Tena ory ilay vahoaka. Varotra eny amoron-dalana izy, marina hoe tsy azo atao izany raha ny tena izy, Fa nefa tena tsy misy fidirana mihitsy izy ankoatran'io. Tena io mihitsy ny ao anaty vilaniny. Raha esorinao eo izy izany an, manana alternative hafa ary ve izany ianao mba proposer-na aminazy hoe ity ary izany izao ilay mba fidiram-bolanao, indrindra fa amin'izao atikatoky ny fety izao. Izany hoe tsy maintsy dinihana mihitsy miaraka amin'ny teknisiana, miaraka amin'ny solontena mpivarotra hoe ahoana ny hanatsarana an'io. Ary tsy maintsy ovaina en dur ireo zavatra ireo. Tsy dia ol mba lasa permanent le izy satria zay foana no mampirehitra an'io le izy trano hazo de le izy tsisy infrastructure mihitsy nefa ity mba renivohitra ihany zay anie ny teneniko anao e capitale de la ville hoa. Le plus pauvre au monde zay ty. Dia tsy maintsy eritreretintsika zany le pauvreté foana zany aloha ny priorité. Hoe ahoana mba mety na tsy voavahanao ary le izy anie satria ny ben'ny tanàna limité ihany ny pouvoir ananany e. Zay le izy. Sady ny antsika mbola rattaché amin'ny gouvernement central. Eo zany zao mbola ho hita indray zany zao hoe inona ny hitranga eo. Fa tokony mihoatra an'izany ny fijerintsika. Tokony ok zay le ady lahy politika e. 15 taona lasa anie zay mba nisy zany hoe Madagasikara nandroso zany e. Nisy zany hoe firenena malagasy mba mba fier amin'ny malagasy tamin'ilay izy e. Mba nisy zany hoe croissance économique à deux chiffres zany e. Nisy anie zany e. Zao tsisy intsony zany. Sady tsy any mihitsy ny lalantsika amin'izao. Zay le izy, tsika diso lalana tanteraka mihitsy. Raha somary hisikotra kely ihany hoe re resaka tsena zany. Mivarotra eto Antananarivo renivohitra tsinona ataontsika hoe ao anatin'ireo hoe mpifidy ihany koa izay hoe handresy lahatra ny mpifidy moa izany satria tsika ao anatin'ny fifidianana izao fampielezan-kevitra izao manoa dia izay fandresen-dahatra ny mpifidy izay. Raha Andriamatoa Tojo Ravalomanana laharana fahaefatra ao anatin'ny bileta tokana ho an'ny fifidianana ben'ny tanàna eto Antananarivo no tonga eo amin'izay toeran'ny ben'ny tanàna izay, ahoana izany ny fomba handaminanao an'ireo mpivarotra izay ataontsika hoe miparitaka eraky ny lalana lasa feno mpivarotra, le fomba hoentinao mihitsy ao anatin'izay? Hitanao, za koa mba mpivarotra, fantatro mihitsy ny tontolon'ny varotra ary fantatro ny hetahetan-dry zareo ireo. Ary ny varotra izany mba anisan'ny hoe économie amin'ny Malagasy e. Fa lazaiko aminao fa 80 isan-jaton'ny économie amin'ny Malagasy koa anie dia teratany vahiny no mitantana anazy e. Tsy maintsy arovako ny mpandraharaha Malagasy, adidiko izany. Ary hanao izay azoko atao rehetra rehetra hizarana ny traikefa mba hampandroso ny tsena eto amintsika ary mba hahafinaritra ny tsena eto amintsika. Ary na ry zareo koa ary anie mandeha miasa isan'andro e! Raha mba miditra ao amina tsena mahafinaritra anie ianao dia mba faly koa na ianao mpiantsena ary e! Tsy maintsy ataontsika izany. Ary izay hoa no teneniko, tsy valivaliana ohatr'izao izany fa zavatra tena dinihana mihitsy izany dia asiana fandaminana, dia asiana, tsy maintsy mifampiraharaha. Izay ilay izy. Satria raha esorinao izy izany dia dia ahoana ny tokantranony? Raha avelanao izy indray izy dia ahoana ireo embouteillage ireo? Dia ahoana indray ny mpandeha tongotra? Tsy maintsy dinihana tsara ilay izy ary zavatra mateza ilay solution proposer-tsika ary eken'ny rehetra fa tsy hoe hanao jadona koa. Hoe tonga dia tonga any ianao dia handeha handroaka an'ilay olona eo. Izy ary efa mampalahelo. Izay ilay izy. Niteny ianao hoe tsy jadona ny fitondrana fanovana nefa hita hoe mafimafy ihany raha ho an'Antananarivo renivohitra satria tena efa latsaka ambany dia ambany ny tahan'ny fahantrana araka ny nambaranao teo. Raha ho ataoko mahitsy be ny resaka dia ny hoe Sa handray fanapahan-kevitra ve amin'izay fandaminana izay i Tojo Ravalomanana raha tonga eo amin'ny fitantanana, raha eo amin'izay lafiny tsena sy mpivarotra izay no resahantsika, sao sanatria manao populisme hoy ny fitenin'ny andavanandro amin'izao fotoana izao izay efa nisy nanao an'izany teo hatramin'izay hoe hakana ny fon'ireo mpivarotra sy mpifidy fa rehefa avy eo mandeha gaboraraka ihany ny fandaminana Na hoe mila jadona ve ho tonga amin'izay ve ianao raha izay no ilain'ny fandaminana tompoko? Zao aloha teneniko anao za tena sahy a! Matoa nilatsaka candidat ohatran'izao aho tena sahako le izy ary tena hitondra an'izany fanovana tena izy izany mihitsy. Ary zao a, tsy maintsy ze mahasoa ny firenentsika ny atao fa tsy ze mampalifalifaly an'le olona ao anatiny fotsiny. Le mpivarotra koa anie mety misy hetahetany le izy e, fa tsy maintsy mba asiana aux normes koa le izy, indrindra fa ireo fivarotana ireo anie fivarotana sakafo no betsaka ao anatiny e, dia tsy maintsy mba jerevana ihany koa ny kalitao an'le sakafo satria raha tsy izany marary daholo ireo vahoaka ireo, raha miditra ao an-tsena anie zao ianao, za zao vao tany amin'ny tsenan'i Nosy Be omaly, le côté hygiène an'le izy aloha tsy ao loatra an, zay le izy, ka izay teneninao zay hoe sahy ve za sa tsy sahy, Aa mametraka an'ilay izy aux normes araka ny tokony ho izy, izay mahasoa ny vahoakantsika ny atao, izay mahatsara ny tanànantsika ny atao, izay hampandroso antsika ny atao. Izay no tanjona. Eo amin'ilay nena indray eo amin'ilay fifamoivozana, tafiditra ao anatin'ity vinanao ity moa sady mamaky an'ilay izay ny hoe fanatsarana ny fifamoivozana. Tena ao anatin'ilay volana desambra isika izao, tsy misy izay tsy mikaikaika amin'ity fitohanan'ny fifamoivozana ity. Nareo koa nandeha teny an-kianja teny nandritra ny 20 andro nahita fa Tsy atao hoe nareo moa izany no niteraka fitohanana koa tao anatin'izay satria ao anatin'ilay hoe fampielezan-kevitra isika. Fa ho anao, ity vina ity, afaka hazavaina ve hoe mety manao ahoana izay hoe fanatsarana ny fifamoivozana ho entin'ny kandida Tojo Ravalomanana eto Antananarivo Renivohitra izay? Voalohany indrindra aloha ao anatin'io raha vao resaka fifamoivozana dia tsy maintsy amboarinao ny lavaka. Le lavaka anie ngeza be e! Dia rehefa milatsaka ao ilay tomobile, indrindra fa amin'izao fotoanan'ny orana izao, dia io ilay izy, dia iny dia mitohana daholo rehetra rehetra e! Raha ohatra ka vita tsara ny lalana, mandeha tsara ny canal rehetra rehetra, dia efa mihatsara be io fifamoivoizana io e! Sady ankoatran'izay koa, misy koa ireo polisy miara-miasa amintsika manampy ao anatin'ny circulation. Izay ilay izy. Eto amintsika samy mahalala fa tsisy feu de stop. Mena e, jiro ary moa zany tsy mandeha ko ahoana moa mbola anampianao feu de stop eto ndray? Jiro tsy mandeha, ny rano ihany koa olana ho an'ny mponina Antananarivo Renivohitra amin'ny ankapobeny. Nandeha teny an-kianja teny ianao tao anatin'izay 22 andro ny fampielezan-kevitra izay, nahita an'ireny bidon jaune be dia be teny amin'ny pompe ireny, ny olona milahatra rano, misy tsy mahazo mandritra ny tontolon'ny andro, ny alina vao manararaotra maka rano, iainan'ny mponina Antananarivo Renivohitra izany. Raha ianao no tonga eo amin'ny fitantanana an'Antananarivo Renivohitra tompoko, marina fa hoe voafehy ihany hoe ianao, voafetra ny pouvoir-ny izany ben'ny tanàna izany, fa manana ve ianao ataontsika hoe tetikasa na vina fohy ezaka ihany koa sy lavitr'ezaka hanamaivanana an'izay olan'ny mponina Antananarivo Renivohitra amin'ny resaka rano fisotro madio izay? Tsy maintsy ataontsika daholo izay hanatsarana ny fiainan'ny andavanandro ny vahoakan'Antananarivo. Na ao anatin'ny responsabilité amin'ny ben'ny tanàna izany na tsia. Tsy maintsy ataontsika izay rehetrarehetra azo atao rehetrarehetra mihitsy. Ka izay averiko aminareo foana ihany ilay izy. Tsy maintsy miresaka amin'ny bailleurs tsika satria tsy manam-bola hi-renover-na an'io infrastructure io akory ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Zay anie le izy e, zay foana le problème eto, de lasa mifanilika eo fotsiny, ohatran'ny antsika anie zany zao ny zoridirana Antananarivo ne ny ministeran'ny rano no mitantana anazy e, aiza ny maha lojika amin'izany, zay le izy, ka tsy be da be le fanovana tsy maintsy atao eto amintsika eto, tena betsaka an, tena betsaka, fa mino aho fa manana fanantenana tsika fa mba misy zany fanovana zany ary mba hiaina amin'ny fiainana tsaratsara kokoa hatrany hatrany ny Malagasy rehetra rehetra. Isan'ny tena tenenin'Andriamatoa Tojo Ravalomanana ihany koa eny am-pidinana kianja eny ilay hoe ny tanora, ny tanora. Resahanao na ny tsy fisian'asa aza ny zava-misy nefa efa hita ambaranao hoe iainana ankehitriny ny ataoko amin'ny teny vahiny hoe ny situation izay misy eto Antananarivo Renivohitra. Mety hanao ahoana koa izay paikadinao izay ho an'ireo tanora ireo. Mampalahelo ny tanora eto amintsika. Tena mampalahelo. Zaraiko anankiroa angamba ny hamaliako an'izay fanontanianao izay. Ny anankiray ilay tanora hitako tery ambadika Ankatso tery. Ankizy nianatra, ny sasany misy bac plus deux fa tena tsy an'asa izy. Nefa efa tena nianatra mihitsy izy. Ary teny dia efa nisy niteny, ny solontenan'ny mpianatra no niteny tamiko Fa mampalahelo ny eto aminay hozy izy fa nareo mpianatra any amin'ny université ary bac plus deux misy lasa mpanendaka. Zay ny valiny anakiray. Ilay valiny anakiray fanindroany a, roa andro lasa zay dia naka ery amin'ny tetezan'i Bekiraro tery aho. Dia teo amin'ny manaraka an'iny lakandrano iny, tanora fotsiny mitaingina tamboho ao. Dia mba nanontany aho hoe inona hoa ny asan'zareo ireo. Dia hoy zareo hoe mpanamboatra. Dia tsy azoko inona ilay mpanamboatra tamin'ny voalohany, haika mpamaky trano mihitsy ilay izy. Tena diso lalana tanteraka ny tanora eto amintsika sady very izy. Nefa izy manana an'ilay herin'ny fahatanorany fa very izy, tsy hitany intsony hoe iza no mba modely azo jerevana. Izay iray koa manao rehetra rehetra, ilay ilay lehibe eto amintsika koa vao may manao ny ataony, vao may manome modely ratsy. Ka tsy maintsy ataontsika izay hikarakarana an'ireo tanora ireo. Ampianarintsika izy. Ny commune urbaine an'Antananarivo dia tsy maintsy miara-miasa amin'ny université rehetra rehetra satria avany ny tanora miainga ary tsy maintsy misy izany fiaraha-miasa izany ary izany no anisan'ny zava-baovao anisan'ny tena hoentintsika ho apetrakitsika daholo ilay izy sady izay anie hoa ilay resahako e, ilay tena fampandrosoana anie mba aoka izay hoa ilay adilahy politika e satria hitanareo izy izao 15 taona lasa izay lasa nisy ny fanonganam-panjakana noho ny antony hoe promesse-n'ilay hoe mba ho tsara ny fiainana e, ho mora ny vary e, mora ny menaka e, aiza izy ary amin'izao? Izao izany izao tsika à refaire daholo. Tamin'izany nefa efa nisy izany hoe Madagascar Action Plan izany e, ary n'approuver-n'ny bailleurs de fonds. Plus de cinq milliards de dollars ny budget azon'i Madagascar. Ary ny vision an'i zareo tao anatin'ilay izy hoe ao anatin'ny 15 taona handroso daholo ny Malagasy rehetra, izy iray manontolo a! Tamin'izany tsika teo amin'ny 25 millions de population teo. Nitranga ilay fanonganam-panjakana. Zao tsisy. Zao zany zao tsika 15 taona après. À refaire départ à zéro indray, départ à zéro mihitsy mba tsy hitenenako hoe départ à moins. Mialoha ny hidirantsika tanteraka amin'izay lafiny politika izay satria efa naverimberinao foana teo ny mahakasika ny hoe tsy fotoanan'ny adilahy politika izao an! Misy mpiasa hatrany amin'ny 4000 mahery ny eo anivon'ny commune Antananarivo Renivohitra amin'izao fotoana izao izay Ianao no tompon'andraikitra voalohany amin'izy ireo raha tafapetraka eo amin'izany toerana maha ben'ny tanàna izany ianao tompoko. Nanana olana foana hatramin'izay ny fitantanana ny mpiasa teo anivon'ny commune na ny amin'ny lafiny fandoavana ny karama fotsiny ara no resahantsika. Tsy lazaina intsony moa rehefa akaiky vanim-potoanan'ny fety toy izao atrehantsika izao. Manambady aman-janaka avokoa ireo mpiasa eo anivon'ny commune ireo. Manahoana ny ho fitantananao an'izany mpiasan'ny commune izany sy ny fijerenao manokana azy ireo raha toa ka tafapetraka eo amin'ny fitantanana an'Antananarivo Renivohitra ianao. Izany anie ny atao hoe bonne gouvernance e, tsisy izany ilay bonne gouvernance, tsy mahay mitantana izany ilay izy, fitondram-panjakana ratsy tantana, izay no dikan'izany e, matoa ianao tsy mahaloa karama mpiasa, tsy manam-bola ianao izany ko, na lasa any amin'ny zavatra hafa koa ilay vola, ilay vola mety teo ihany fa ny lalany mihitsy no lasa any amin'ny zavatra hafa, izay no itenenako anao ilay volonté politique hoa no tena fototr'io problema iray manontolo io, sady ilay volonté mba tena hitondra an'izany fanovana izany, izany tena hoe hitondra an'izany fampandrosoana izany, izay ilay izy, matoa ianao miteny an'izany rehetra rehetra izany, tsy fahaiza-mitantana tsotra izao izany, izany ny atao hoe bad management, tena izay. Farak'izay, tena spécialité-ako izany ary niananako tany an-dakilasy mihitsy. Le an-dakilasy le tany le tany Harvard. Ny fanontaniana manitikitika mbola toy an'izay ihany an. Mety hanao ahoana anefa ny tena fifandraisanao amin'ireo mpiasa ireo satria be dia be izy ireo, notenenin'i Mano teo ilay hoe 4000, efa 4000 latsaka ny isan'ny zareo an. Rehefa tonga ao anatin'io kaominina Antananarivo renivohitra io ve Andriamatoa Tojo Ravalomanana mety hoe ho mpandroaka mpiasa rehefa tonga ao satria be dia be ilay mpiasa? Izany resahantsika izany handroaka ve sa hanatsara ny efa eo ve sa hampiditra indray koa araka izay heverinao hoe ireto no tena akaiky mpiara-miasa amiko dia ampidiriko ato anatin'ny kaominina Antananarivo renivohitra? Hitanao, izay foana ilay izy. Tonga ao izany ianao dia horoahana indray. Dia ohatr'izay ihany koa ny tenenin'ilay tsena. Rehefa tonga ao izany ianao dia horoahana indray izay. Raha ohatra ianao ka tena leader tena izy dia omenao tanana izy dia taritinao any amin'ny lalana tokony ho alehany. Izay no tena tokony ho ataontsika. Tsy hoe mifampidirana na mifandroahana fa ampianarina aloha ilay hita eo dia hitanao ny volonté-ny, hitanao koa ny capacité-ny, jerevanao izy raha manana an'ilay capacité d'absorption ilay izy ary hitanao amin'izay koa izy hoe mifanaraka tsara olona manana an'ilay calibre an'ilay asa ve ilay eo amin'ilay poste sa arak'ilay mpiasam-panjakana mantsy amin'izao fa io ny palitaoany Fa izy tsy eo mihitsy, satria feno koa anie ny eo amin'ny fitondram-panjakana feno an'ilay mpiasa fantôme e! Zay ilay izy. Ie. Te hiverina kely aho alohan'ny hidirantsika ao anatin'ilay tontolo politika Manoa, eo amin'ilay vinty ihany. Manitikitika an'ahy efa noteneninao teo moa ilay hoe nisy an'ilay zazakely hitanao hoe enga anie mba ho salama tsara ilay zaza hitanao tany amin'ny CSB tany. Isan'ny tafiditra tao anatin'ilay vina izay hoentina Andriamatoa Tojo Ravalomanana io hoe Hampiato hampiato aloha ny fandoavana vola amin'ny resaka tontolon'ny fahasalamana eny amin'ny CSB. Manao ahoana izay vina hoentinao izay eo amin'izay sehatry ny fahasalamana izay? Araka ny teneniko anao teo aloha, tamin'izany andro izany anie efa nisy hoa ny fanamaivanana ny, indrindra fa tao anatin'ny fahasalamana raha fahasalamana ny anontanianao an'ahy, efa nisy anie izany hoe ny taux de mortalité infantile teto amintsika izany tena efa nilatsaka e! Fa zao le izy ne tsika ny Madagascar anie zao mandeha irery e! Satria tsy tsisy matoky an'i Madagascar intsony. Ny infrastructure eto amintsika tsy mi-favoriser développement mihitsy. Na ny olona miasa any amin'ny secteur privé ary ne mitaraina daholo amin'izao fotoana izao e! Hoe tsaratsara kokoa ny miasa any ambany latabatra toy izay eo ambony latabatra e! Satria enjehan'ny fanjakana foana ianao raha vao mba metimety ny ianao dia enjehany na raha tsy mitovy aminazy ianao dia enjehany. Ahoana ny fomba hitondrana fampandrosoana amin'izany? Dia eo amin'ilay hoe fampitaovana an'ireo CSB. Nanahoana izany raha ataontsika hoe tao anatin'ny 20 andro ianao nandeha nidina nanao fampielezan-kevitra nahita an'izay, ataontsika hoe nanao constat ihany koa teny anivon'ireny toeram-pahasalamana ireny, ambaranao ao ilay fampitaovana. Tena Inona izany mampalahelo ilay ny eto tokony amintsika ho a. ilaina, izany hoe ny besoin, izany hoe ny filàna fototra ilain'ireo ataontsika hoe toeram-pitsaboana izay eny anivon'ny tena fiarahamonina mihitsy izay maha CSB azy. Eritreretinao fotsiny a, six ny arrondissement, anakenina ilay arrondissement a, fa anakefatra ny isan'ny CSB deux. Tena tsy ampy mihitsy izany, tena farak'izay tsy ampy. Zay ilay izy. Tsika koa lany andro mitifitra zavatra ngeza be. Hopitaly ngeza be manara-penitra e! Tsy any ny ilain'ny vahoaka, nen'ilay vahoaka ilay tena akaiky aminazy mihitsy. Zay ilay izy, ny majorité an'ilay 80 pour cent an'ilay population anie tena sahirana e! CSB deux no tena akaiky indrindra aminazy io, zavatra mba akaiky an'ilay fokontany tena midina any ifotony mihitsy ianao. Ary raha ohatra ianao ka tena hitondra ilay développement, tsy maintsy ilay base mihitsy aloha ny ataonao. Zay le izy, zay vao entina miakatra, fa tsy atao kirendrarendra fotsiny le izy, hoe trano be ny atsanganao eo de hoe inona le izy, trano be tsisy dokotera akory, tsisy fampitaovana akory le izy, de hany ka na ny mpamatsy vola ary hoa lasa mihemotra, satria tsy mifanaraka amle besoin mponina ao anatiny ny zavatra hoentin'le fitondram-panjakana e, tsy mitovy le izy, zay le hoe mi-disconnecte le zavatra. Tsy lasa ohatran'ny hoe karazan'ny misalovana ihany ve izay izay andraikitra izay hoe misalovana ny anjara asa ohatra eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana sy ny. CSB deux aloha ao anatin'ny mairie a, ao anatin'ny rôle ny ben'ny tanàna ny CSB deux dia mino aho fa raha ohatra ka hanatsara ny fiainan'ny vahoaka sy ny fiainan-tokantranon'ny vahoaka malagasy indrindra fa ny eto Antananarivo a, Mahasalama anie zany e! K'inona no tokony ho problème amin'izany? Zay anie hoa le problème eto amintsika ary mbola averiko ihany, eo zao dia efa tsapatsapanao sahady le volonté politique hoe lasa hisy conflit hono le izy satria mitsabo olona le olona sasany avy ery nefa tsy mitovy couleur politique amin'ry. Izay indrindra no hidirako Diamondra amin'ny lafiny politika. Ambenteninao foana raha tato anatin'ny fandaharana fotsiny ara dia naverimberinao teo foana ny hoe ok izay ilay adilahy politika. Tsy fotoanan'ny adilahy politika intsony izao. Anahoana koa ry sary i Tojo Ravalomanana raha ho ben'ny tanàna Antananarivo Renivohitra any amin'ny lafiny politika politisianina satria tsy azo lavina fa toerana Misy akony be ary misy dikany be any amin'ny lafiny politika, toerana politika mihitsy raha izay no ilazana azy, ny maha ben'ny tanàna an'Antananarivo Renivohitra, renivohitr'i Madagasikara izany. Ary izay moa no tena hita hoe ohatran'ny hiadivana, hitondrana an'Antananarivo Renivohitra satria misy tanjona amin'ny ankapobeny ao ambadika ao, any amin'ny lafiny politika. Anahoana i Tojo Ravalomanana sy ny politika politisiana raha lany ben'ny tanàna izy? Zao aloha no tena resahako anao a, za ko a technician de formation, zany hoe any amin'ny lafiny teknika no tena andinihako anazy. Marina fa ao anatin'ny antoko politika fa zahako personnellement a technician ary Taninarivo zany zao ny devoir-ko a, adidiko a, andraikitrako dia ampiasaiko eo daholo ny traikefako rehetrarehetra afahana manarina ny Antananarivo. Matoa anie izy zany harenina e, potika izy zany ary potika indray. Izy io nefa efa niarina ihany e! Zao izy mitsingidina indray, mampalahelo mihitsy. Zay no teneniko anao hoe amin'ny lafiny teknika ny hijerevantsika anazy. Raha ohatra zao mijery canal tsetsina, teknika ny hijerevako an'izany fa tsy politika. Tsy hijery aho hoe quartier an'iza ity dia tsy ho amboariko io satria mety hoe boriborin-tanina député hafa ny eo amin'iny dia tsy amboarinao zany le borne fontaine satria loko hafa le any amin'le boriborintany e! Satria izay anie no mitranga eto amintsika eto e! Nisy borne fontaine tokony namboarina dia tsy navelan'le anankiray satria tsy mitovy politika le mpitondra eo. Mampalahelo anie zany nefa avy eo le olona matsaka eo. Izany hoe inona ny avalony ny avalin'i Tojo Ravalomanana amin'ireo hevitra misy mivoy ny amin'ny hoe mety mikendrikendry ny handimby an'i filoha teo aloha Marc Ravalomanana any amin'ny fitantanana an'i Madagasikara ho filoham-pirenena i Tojo Ravalomanana raha toa ka tafiakatra eo amin'ny maha ben'ny tanàna Antananarivo Renivohitra satria izay ihany koa no narahana teo aloha. Tananarivo Renivohitra aloha no resahantsika dia mi-concentrer eto tsika satria efa tena catastrophe ny situation ao ivelany eo, vao mivoaka etsy ianao tsisy iray metatra etsy dia fahantrana ny hitanao, n'aiza n'aiza alehanao eto Antananarivo vao mivoaka ianao dia fahantrana ny hitanao eo, ka aleo aloha amboarintsika ity sady izay ny ataontsika dia tena vitantsika mihitsy ilay izy ary ataontsika araka ny tokony ho izy, hitantsika eo indray izay any aoriana any. Averiko ihany hoe mety manana ambition ihany ve nefa hoe ho lasa filoham-pirenena izany Tojo Ravalomanana izany? Zao aloha ny apetrako aminareo a, tena potika ny firenentsika amin'izao. Tamin'izany dia efa nivoizina le hoe tanora ny hitondra e, tanora ny hitondra, aika tanora maditra le izy. Ary zao aho mba tena te hitondra mihitsy hoe tanora avy eto Iarivo, merina avy eto Antananarivo no hitondra an'Antananarivo. Zay le izy. Ary le fahatanorana zay a, mba hendry, mba tena mpitondra hendry ianao, mba mpitondra hendry zany a, mpitondra matahotra an'Andriamanitra zany. Fa tsy araka ilay noteneniko teny am-piandohana hoe ilay olona tonga manao politika dia efa lasa eo izy dia lasa ratsy fanahy. Ny eto amintsika anie ny politisianina ratsy fanahy e! Ary izaho tena mahasahy miteny anao an'izany satria izaho niadivan'ireo politisianina ireo, nampijaliany mihitsy ary henoko izany hoe fifankahalahana avy any amin'ny mpitondra sy ny vahoaka ao anatin'izany e! Mampalahelo anie izany e! Mety efa nanontaniantsika teny aloha ihany ary mifandray amin'izay lafiny izay fa hiverena kely Diamondra any amin'ilay resaka hoe fiaraha-miasa amin'ny mpitondra fanjakana. Hifantoka amin'Antananarivo Renivohitra ianao fa raha tonga eo amin'ny fitantanana an'Antananarivo Renivohitra anefa ianao ka misy fiteny mahazatra izay ny amin'ny hoe kaparanjo, izany hoe rehefa tsy miara-miasa amin'ny fitondram-panjakana ianao dia voasakatsakana ohatra amin'ny amin'ny lafiny fampandrosoana izay tianao apetraka ho an'Antananarivo Renivohitra. Manao ahoana no mety ho hiatrehanao an'izay raha tonga eo amin'ny fitantanana ianao? Araka ny teneniko anao teo, koleran'ilay mpitondra fanjakana anie nitondra an'Antananarivo e! Nandritra an'izay fotoana rehetrarehetra izay, dia jereto ity izy. Mampalahelo an! Ka na izy samy izy ary ne zany jereo ihany le izy e, jereo le résultat e! Azonao? Zay tsy zavatra tena tsotra be ne zany e, de zay koa le teneniko, tsisy volonté politique hitondra any amle fampandrosoana mihitsy zany e, fa de ovaina loko politique daholo ty zany, ty cravate ty zany no mitondra azy e, zay ve zany? De zay ve zany no nahatonga an'ireo reo fahantrana be eto amintsika ireo? Na izaho anie zany tena mi-assumer-ko hoe tena responsable an'io fahantrana io e! Ary fantatro hoe inona no nahatonga an'io fahantrana lalina be mipaka hatrany amin'ny taolana io. Fa vonona hi-tenir tête an'ireo mpitondra ny amin'ny ankapobeny i Tojo Ravalomanana. Tenir tête zany angamba somary mi-agresser an'zareo e, satria anie za mino fa izy koa mijery an'izao émission zao e, fa le izy hoe n'inon'inona azontsika atao malagasy, sady samy malagasy, Tojo Ravalomanana tsy hiady amin'ny malagasy, fa hiady amin'ny fahantrana. Izay ilay izy. Ary manana traikefa international afaka hoentiko eto amin'ny fireneko, afahako hitondra an'izany firenena izany ho any amin'ny tsaratsara kokoa. Mba eritrereto ny zanakao e! Dia eritreretinao ve hoe ny zanakao mbola hiaina an'io fahantrana io indray? Mampalahelo anie izany e! Na afaka baka ary izy izany dia hitady asa eo amin'io fahantrana io indray. Tsisy avenir mihitsy anie izany eto amintsika e! Fa araka ny lazaiko aminao, tsisy mandrakizay mijanona eto izany, na ny fahatranao ary tsy mandrakizay, ary hijoro tsika hanova an'izany. Ary tena tanora ny hanova ilay izy, ary tanora hendry, zanaky ny fiangonana no hitondra an'izany, ary kristianina hendry ary samy mitsangana fa tena kristianina no hitondra an'ity firenena ity. Izay ilay izy. Efa fohy sisa ny fotoanantsika, ao anatin'ny nambara tany amin'ny voalohany moa hoe fotoanan'ny fampielezan-kevitra isika izao, rahampitso faha sivin'ny volana desambra no mifarana izay fampielezan-kevitra izay. Fotoana ihany koa izao omena an'Andriamatoa Tojo Ravalomanana ahafahana manentana an'ireo mpifidy anao sy ny mponin'Antananarivo ary. Izao an! Eto amintsika dia tanora dia tanora ny mponina eto, indrindra moa izany fa eto Antananarivo no resahantsika. Izany tanora izany ataontsika hoe 18 taona ka hatrany amin'ny 35 taona. Tsy tonga mifidy intsony ry zareo satria tsisy intsony ilay confiance ao amin'ilay mponina sy ilay mpitondra hoe izay tonga ao mitovy foana e, tsy mampiova ny fiainanay akory na iza na iza tonga ao e. Diso ianao. Tokony mitsangana ianao ary tena mandray andraikitra, raiso an-tanana ny hoavinao. Aiza avela mena ny dadanao sy mamanao intsony. Izany taona resahako izany ary mbola betsaka no mipetraka ao amin'ny ray aman-dreniny ilay Malagasy e. Na dia nanambady aman-janaka ary izy, mbola ao amin'ny ray aman-dreniny ihany izy mipetraka e. Izay ilay izy. Ka raiso an-tanana ny hoavinao, tongava mifidy. Marina e! Raha ohatra ianao ka tsy hifidy dia mbola avela ohatr'izao indray io izany e! Dia tsy hiova mihitsy izany io! Dia ahoana mbola hiaina 20 taona amin'ny fahantrana ohatr'izao indray tsika? Izay ve izany ilay izy? Dia avy eo ianao himenomenona fotsiny? Aza mimenomenona! Raiso an-tanana ny hoavinao, tsangano, mandehana mifidy. Be da be ny ankizy hitako a! Fosa izy mantsy ana, ankizy resahako izany 35 taona a! Fa tsy mbola nifidy hono izy na indray mandeha ary. Dia hoy izy aho hoe mampalahelo. Mampalahelo. Zay le izy. Kanefa le izy a, le infrastructure teto amintsika mihitsy no nanao an'izay. Raha ny tokony ho izy anie ny ceni zao tokony manentana ny olona mifidy e, manao education electorale e, fa tsy manao ry zareo. Zany ben'ny tanàna zany anie ny taux de participation tamin'ny farany 27 pourcent e. Zay zany le izy. De ianao zany mi-representant 27 pourcent population nao. Normal tsika mahantra velona ohatr'izao, sady izany fanovana izany an miainga amintsika tsirairay avy izao, izaho sy ianao. Tsy izaho irery ne ny hanao an'io e! Ary tsy ianao irery koa, fa raha miaraka isika dia vitantsika mitondra an'izany fampandrosoana izany, ho vitantsika ny hitondra an'izany fanovana izany, ary mba tena Ho avy izany mazava izany ary araka ny lazaiko teo mba tsy ho krizy mafy intsony fa mba tena krismasy ary tena mba ho faly ny vahoaka ary mba hoe fiainana mahafinaritra mba mandeha miantsena ianao faly ianao mandeha miantsena tsy petsapetsa ny tongotrao mahafinaritra ireo tsena afaka miady varotra ianao tsy matahotra koa ireo mpivarotra zay anie ilay izy e. Eny ary e. Farana ny fotoanantsika, voafetra ihany moa ao anatin'izay fa na izany na tsy izany angamba manome antsika fotoana kely ianao na dia iray minitra fotsiny ary hanentanana an'ireo mpifidy anao ary amin'izao fifidianana ben'ny tanàna izao. Tena tsotra ny resahako amintsika rehetra rehetra, tongava mifidy, tongava mifidy, raiso an-tanana ny ho avinao, indrindra fa itsika tanora, ary matokisa ny mpitondra anao, matokisa an'i Tojo Ravalomanana aho fa tsy hamitaka anao zany mihitsy. Zay le izy. Zay angamba ny azoko tenenina anareo. Misaotra anao ary ny vahiny tato anatin'izao fandaharana manokana izao. Isaorana ihany koa Manohy Arivonarivo, mpanao gazety ao amin'ny TV Record izay niaraka taminay tamin'ity alina ity. Dia misaotra antsika rehetra tany an-tokantrano nanaraka hatramin'ny farany izany. Dia mametraka ny mandra-pihaona ary tompokolahy sy tompovavy. Veloma tompoko. Veloma tompoko. Veloma tompoko.